hatramin'ny nanendrenny folohany republika ny anarina avy amin'ny vondrona parlementaira manana ny maroanisa mapara solo tena ny vondrona iraisannyy pirenena misahana ny asana ny organisation internationale du travail eto an-tanyrivo hoan'ny nouskomore marise sechel ary madagascar i kristian tsay prai ministre avaovao any madagascara ny taona roasoroa arivo atramin'ny taona telosoroa arivo kosa de efa ny tanany andraikitra amaministry ny fizahantany izy izany hoe tamin'ny fitondrana raha valomanana teo anelanelan'izay nanomboka ny tana sivy aminnysivyfolo sivinzaosy arivo atramin'ny taona fitosoroa arivo ny tanany andraikitra mamanampahaizana irasa amnypirenena teo anivyny oiteatrany ho an'ny senégal comort madagascara maritania congo benin ary marisy tao anatin'izay fotoanyizay atrany de efa nitanany andraikitra amin'ny mahampanolontsana nasionaly sy irasamnyy pirenena amin'ny anarany pnude ny banky irasamnypirenena nivondrana irasaamny pirenena i kristiantsay ankoatra zay ny taona telo ami'ny sivy folo sivinzao tsy arivo hatra amin'ny fito amin sivy folo sivinzao sy arivo izy no tale generaly ny orinasa solima ny tona ena ami'ny valpolo sivinjato sy arivo atramin'ny taona roa amnysivyfolo sivinjato syarivo tale generaly levitra teo anivony chantier navale secrene i kristiantsay izay raha mikasika ny lalana arakasan'olo alovany iti prè ministre vaovao ana tolotry ny vondrona mamparaity nanjonisampampianarana sosiologia teny akatso ary tany ampahari kosano nandrato ny fianarana momba ny étude financiare économikue et bancaire taorin'ny baccalaria i kristiantsay